Mialohan'ny tena hisarahantsika ry tompokolahy sy tompokovavy dia tsara ny mampahafantatra antsika fa ho amin'ny rahampitso indray ny hivoaka ny laharana vaovaon'ny gazety Soa. Indro ary hofintinina amintsika fohifohy ny lohateny misongadina ao anatin'izany gazety izany. Dimy taona izao no niarako taminao Niara-dia, nifankatia, nifampitantana tsy nifandao Nitoky nifampizahaina Laharana faha 438 amin'ny gazety Soa indray no hivoaka manomboka rahampitso. Toy ny mahazatra dia omena lanja misimisy kokoa hatrany ny resaka lamaody, na ho an'ny vehivavy izany na ho an'ny lehilahy. Ary eo amin'ny resaka lamaody izay hatrany dia misy ny hoe miha-mangatsiaka ny andro, dia mazava ho azy fa mifandraika amin'izay ihany koa ny lohahevitra lamaody hoentina rahampitso. Asian'ny gazety resaka ihany koa ny momba ireo poketra firavaka, izany indray izao no tena lamaody be any ivelany any. Vakio koa ny gazety hahafantaranao fa miloko ny kiraron-dehilahy ho an'ity taona 2016 ity. Fanontaniana apetraky ny gazety Soa amin'ny rahampitso ny hoe avy aiza ny anarana hoe bikini. Eo amin'ny resaka sakafo indray kosa dia ampahafantarin'ny gazety Soa amintsika ny fanomanana ny carbonara amin'ny fomba frantsay izay ambaran'ny gazety fa tsy lanin'ny vavonin'ny italianina mihitsy izany. Eo amin'ny resaka lamaody indray no hiverenantsika kely. Ny famakianao ny gazety no ahafantaranao fa ny endrika ohatry ny koreanina izany indray izao no tena lamaody be amin'izao fotoana izao. Fantatrao ve fa misy ny tombontsoa hoentin'ny fihinanana ny tongolo gasy sy ny tongolo Egypta? Toy ny mahazatra dia misy hatrany ny vaovao avy amin'ireo tany miteny ny ampahany na manontolo ny teny frantsay entin'ny gazety Soa amintsika. Aza adinoina ary dia ny rahampitso maka ny anjara gazetinao eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Manapetra ny fotoanantsika tompokolahy sy tompokovavy hatreto ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Esorana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mifanome fotoana eto isika ho amin'ny andron'ny rahampitso. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'izay indray ary. Veloma tompoko.